Miaraka aminay zay tavela lelohany ô, tsapanao normal any. Salut, salut daholo, Martyr Freedom eto amin'ny Musical. Inona moa zany le Musical? Ty boky ty misy boky kely hoe Musical e, ty tazomondratoby ty a. Boky kely ty zany a manohana ny resaka mozika, mozika indray ty revo ty zany a. Misy fandaharam-potoanana artiste, misy portrait, ohatra hoe zay zao ny ato zao sady miboaka tena kely Martyr Freedom zao io hitantsika eto a, mitantara be ato a, milay be ty zavatra ty a, manampy amintsika artiste ty zany a, resaka ohatrany hoe ka resaka fampisehoana hoe reo daholo ny artiste malagasy, satria hitantsika koa amin'izao fotoana efa mivoatra be mozika afrikana, de tsika koa manana mozika atsika Madagasikara fa mipasy eran-tany a, de efa tsara be ty boky ty. De lay ty boky ty a ivoaka eny amintsika eny izy a, ho ataonay partage na Facebook, de hitantsika miandalana eny a, lay siraranga, yes. Tsangokona bubu, welcome bro, bro. Efa raikitra ny tsitsy masinazy fa didi zao mamisa diny fa tsy misy.